Akory e! Salama Rabe. Fa inona izany ataonao izany Rasolo a? Fa angaha tsy efa teo ireo lalan-drano ireo? Ary atao inona ireo zava-maniry ireo? Manamafy ireto lakan-drano ireto aho sady mamboly vetivera mba tsy ho dibo-drano rehefa tonga ny rivo-doza. Mpanentana tao amin'ny CLGRC mantsy no nanoro. Ay! Raha za se an, manao toy izao ihany koa. Tsy hay ihany anie izay hafitsika io rivo-doza io e! Ohatrany mandreraka be zany asa atao zany ka! Sady za maraina efa niasa tery antsaha. Sady inona koa ny hitranga eo e! Mba tongava ihany Rabe amin'ny fanentanana ataon'ny CLGRC a! Tena mahazo tombony anie isika miomana alohan'ny hiavian'ny rivodoza e! Oay! Ohatran'ny ho avy izany orana izany. Aleo aloha hamonjy ny any an-tanàna Rasolo haka aina a! Tena mila an'izany aho izao. Mandra-pihaona e! Mandra-pihaona Rabe a! Ary inona ary izany ataon'i Ranaivo izany? Manakory Rabe a! Salama Fara! Ary inona no ataon'ny vadinao eny e? Manisy kitapo-pasika eo amin'ny tafon'ny tranon'omby izy. Mba tsy ho entin'ny rivotra rehefa mandalo ny rivo-doza. Manahirana mantsy raha lena ka marary eo ireo. Ee, ny ahy izao ny tranon'akoho efa tamin'ny andron'i dadabe no natao. Mbola mafy tsara. Allo allo, aza adino ny fivoriantsika androany. Amin'ny roa ora tolakandro manoloana ny biraom-pokontany. Izany no atao dia mba hahafantarana ireo fepetra ho azontsika hiomanana sy hiatrehana ny rivodoza. Tongava maro e! Allo allo, aza adino ny fivoriantsika androany amin'ny roa ora tolakandro manoloana ny biraom-pokontany. Maka renina koa reto a! Tena zava-dehibe anie Rabe ny torohevitra omen'ny CRGRC e! Tombony ho antsika ny mahafantatra ny tokony hatao alohan'ny fahatongavan'ny rivodoza. I Rasolo sy ny vadiko izao an hanatrika ilay fivoriana amin'ny roa. Ndana mba miaraka amin-jareo e! Oay! Ohatran'ny ho avy izany orana izany an! Avelako ianao Rafara, veloma e! Very aho e! Ha! Fa inona re ty mahazo e? Ha! Loza ty! Fa inona ny antony mampitanondrika an-dRabe e? Loza anie Rasolo e! Dibo-drano ny tanimboliko. Tsy hitako izay atao. Eh, milamina ihany aloha e! Fanampin'izany an, koa ny rano tao biby fiompy. Tapitra marary daholo ny eny tanàna eny. Ary ny tena loza dia. Tafiditry ny rano ny tranonay. Alamino ny fo e! Za io zao an andeha hivory hiaraka am CLGRC. Maninona moa raha miaraka any isika e? Tss! Tena tsy haiko e! Aleo aloha hiezaka handamina ireto olako be da be ireto Rasolo a! Jereo anie ny tamboliko e! Mbola iva noho ny anao, nefa zara raha simba. Izany dia noho ny torohevitra nomen'ireo mpanentana tao amin'ny CLGRC. Oadray! Tena tsy nihontsina tokoa na kely aza! Mety hanaraka anao ihany aho Rasolo raha izao an! Andao re fa tsy ho anenenanao ny any e! Dia izay no namboleko ireo vetiver ireo. Hay e! Avy eo koa nampianarina mamantatra ireo fanairana amin'ny alalan'ny lokon'ny saina izahay. Ary ireo toerana afaka hialofana mandritry ny rivodoza, ohatran'ity fianarana alohan'ny fokontany iry. Hay kosa! Akory ramose Solo! Ah, le Nirina! Ah, manakory Rabe? Salama ô! Ary inona no ataonareo eto? Mijery izahay hoe mandeha tsara ve ny lalan-drano. Mpikambana ao amin'ny mpampiasa ny lalana sy ny rano daholo mantsy izahay ireto. Amin'izay tsy dibo-drano ny vokatra dia tsisy atahorana ny fiakaran'ny vokatra amin'ny manaraka e. Noho ireo fanamboarana na fanatsarana ny lalan-drano dia afaka mandamina ny fandehan'ny rano isika sady afaka manitatra ny faritra ho volena. Avelako aloha nareo fa vita ny asa eto. Hamita ny lalana ery indray mantsy izahay. Ny fisian'ny lalana dia mampihena ny fisarahantsika amin'ny tanàna hafa satria raha tapaka ny lalana dia tsy ho afaka mandefa ireo marary hotsaboina any amin'ny tanàn-dehibe isika. Tsy izany ihany fa ny fisian'ny lalana dia mampiakatra ny fahafahantsika mamokatra sy manjifa eny amin'ny tsena maro izay manatsara ny vola miditra ho antsika ihany koa. Noho izany, ny fanaraha-maso fa azo ampiasaina sy mateza ireo fotodrafitrasa dia tena miantra aman'aina ho an'ny rehetra ary mitondra vokatsoa. Hay ve e! Tsy nampoiziko mihitsy hoe misy an'izany rehetra izany. Fa alohan'ny hiresahantsika ireo takaitra navelan'ny rivodoza alina dia andao aloha isika hampatsiahy kely mikasika ireo lokon'ny saina fanairana. Ah, tsara fahatongavana isika an! Saina maitso! Mananontanona ny rivodoza afaka dimy andro. Saina mavo! Loza manakaiky, tonga ny rivodoza afaka roa andro. Saina mena! Tandremo, efa eto amintsika ny rivodoza. Saina manga. Lasa ny rivodoza, ndao hanarinareo simba e! Misaotra Rasolo a! Fa tena resy lahatra tanteraka aho a! Zao dia izao aho dia hiditra ho mpikambana. Aiza no hanombohako azy? Andao aloha isika hitady vatan-dehilahy hanarina ireo simba any aminareo. Zany? Misaotra betsaka Rasolo a!